Dadabe. Tantara mitohy nosoratan'i Arivonona. Ho velomy zoma amin'i Nirina sy Ralala. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Aro. Audio! Aiza ry dadabe a! Ohatran'ny tsy misy olona izy izany. Fa ahoana ary? Nankaiza dadabe? Hein? Misy olona ihany ao ka. Henoy ange. Ie, misy mandehandeha tokoa izany, kanefa manina tsy mamoha trano? Za aza mba gaga. Ka sao dia mba tsy mahare antsika kosa ary izy e? Nahoana no tsy ho reny e? Na varavarana na inona nidonidontsika daholo. Izy mihitsy no efa be marenina. Hay njay kosa eny fa tamy saingy. Ohatry ny tsy handeha zato izy. Tsy fomban'i dadabe mihitsy izany ka. Misy mahazo azy angamba. Fa. Ahoana izay? Iza no tadiavinareo? Dray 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 Oka aloha ka! Oka mihitsy aloha! Ho very fotsiny ity fanafody ity raha mbola manao sahala amin'io ianao an! Ka marary ko! Marary ahoana e? Tsy mbola nanao inona akory ange aho e! Ah, oka mihitsy aho ka torana tsara ko! Aa, ry asa mihetsiketsika intsony ary! Oka aloha, oka aloha! Fa inona ihany no tadiavinao ry dadabe a? Dadabe amin'ny ahoana koa ary? Ianao ary tokony ho vadiko! Be ange ny asako e! Tsy handany andro hisary adala aminao eto foana no ataoko raharaha. Aa, aza masiaka moa mademoiselle a! Hitanao ireo olona miandry eo adala-tsary ireo? Asa miandry ahy daholo ireo. Olona hitsindrona sahala aminao. Izany ve? Ka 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 ampidiro ary aloha ireo dia oka izany farany e! Aha, efa naman'ny vintana ianao androany izany. Dia ahoana izany? Ah, dia rahampitso indray. Ody sady aho izany. Tsy mbola nisy inona natao akory ange e! Ka ianao manadala anah a! Lehilahy lehibe io ka ze tsindrona kely tsy misy dikany iny ny hampisary adala. Za angaha misary adala? Hitako. Mba te hiresaka aminao aho ko. Hum, hiresaka amiko. Hiresaka inona? Za ange e! Ah, avelao mihitsy aho hiasa radada ka. Andraso an-dalantsara ao aho aloha. Rehefa avy eo isika sy ianao miresaka. Iza tsara hoe nareo o? Izy no vao nirina, zanako. Za kosa no Ratovorainy, zanak'ingahy Radorson. Ha! Hafa indray izany, zanak'ingahy Radorson a! Eny hoa, fa inona no mahagaga anao? Odry! Angaha hono niteraka tany anelakelan-trano tany Radorison ry Tony e! Na izay vady aza tsy nananany akory ka zanany ahoana? Tsy mahafantatra an-dRadorison tokoa ianao izany. Fa iza aloha ianao e? Inona no ataonao ato an-tranony ato? Ho inonao na iza aho na iza e! Ary aza mba amiko koa ny mianatry ny mandaingalainga a! Tsory ny marina! Iza nareo ary inona no tadiavinareo? Tsy mazava aminao ve ny teniko e? Zanak'i Radorison aho, zanaky ny anabaviny no tena marina. Dia haninona aty? Renay fa manana olana dadatoa. Lasa hono ny mpanampy azy tato dia tonga izay hanampinampy azy mandra-pa. Hay ve e! Sa ianao no solon'ilay mpanampy lasa? Inona? Tsy efa manozongozona ny zo maha olombelona ahy mihitsy ve ilay zalahy ity amin'izany e? Za zao dia tokony ho mpiasan'olona aminao? Sa inona ny an'itony no mijery? Azafady ary raha nahatezitra anao ny fanontaniako. Azafady azafady! Efa manao izay mahatezitr'olona vao mody adala eo. Inona ary no mampisafoaka anao e? Manontany ve mahadiso e? Mahadiso ranona rehefa manontanintany foana ah. Aha, ok izay ka! Resaka tsy misy dikany izany ve ny fandiranareo? Ndao hiditra any an-trano. Jereo ity orana raha tsy mitraotrao be. Ie, dia ataovy ny raharaha. Tsy izany rahateo ve ny anton-dianareo? Za tsy mahavita sao simba ny vernis à ongles vao nahosotro ny hoho tanako teo. Ah, inona hoe izany fanontaniana izany Ra-Victorine a? Tena marina ve hoa fa zanaky ny anabavinao ilay Ratovo io e? Dia zanany tokoa vao nirina a! Ka tsy efa izy tenany ve no nilaza an'izany taminao e? Ie, kanefa. Ka inona indray no mampisalasala anao? Sao heverinao fa mpisandoka izy ireo e? Tsy hoe mpisandoka akory fa. Fa hoe ahoana? Ny ratsy noho izany no ahiako. Mihetsika indray ny hadalan-dRafika. Hum, tsy mba matoky ny olona amin'izao fotoana izao aho. Ianao angaha moa mahagaga e? Ka hafahafa ange ny fihetsik'ikala vao nirina e! Jereo izato fitafiny. Short kely manasa pe sy ambonin'akanjo kely. Andro migaina mahavaky loha sy oleko maninona raha ohatr'izao ny fitafiny. Ka mitranga daholo ny kibony ka! Zao ve dia mba rariny? Tena mahamenatra! Tsy fitondra imason'olom-pady! Eh eh! Amboary ny toe-tsainao! Tsy hitako izay tokony hanenjehinao ny voanirina. Tanora ireny! Fomba fitafin'ny tanora sahala aminy izao. Raha vavy antitra sahala aminao izao no manao fitafy sahala amin'ny an'i voanirina no tena tsy fampiseho masoandro. Tanora tokoa. Ee! Dia mitsipelapelatra ery ny mason-dRadorson mijery azy. Amin'izay tsy miala fa eny amin'ny kibo miahaka ihany. Ha! Tsy matahotra an'Andriamanitra loatra ianao ry Victorine. Mpamosavy mampifamototra olona. Oadray! Hilaza izany ianao fa tsy marina ny teniko? Amin'izay miangotingoty ery Kalanina rehefa miteny. Ingahy Radorson a! Miboredika miela tsy ho fantatra izay lazainy, miandrandra sady manantena an'ilay bodo kely. Izao ny teniko aminao ry Vika a! Inona? Lasa ianao mandeha! Tsy tiako na ny mahita anao ato an-tranoko ato aza. Lasa! Za tsy terena na didiana amin'izay tiako atao. Ato an-tranoko ange ianao e! Za rahateo sady tsy niantso no tsy nanasa anao ho avy aty. Dray! Samy vavan'ilay rangahy ty. Hovidianao lafo izany fa aoka ianao hitandrina an! Ny toetra ratsinao sy ny fahasarotam-piaronao io ihany no fototry ny tsy fitiavako anao. Ka raha mbola tianao hisy na fihavanana tsotra fotsiny aza eo amintsika dia Mahaiza mitondra tena. Tsy azoko mihitsy. Ny inona no tsy azon'i se? Ny aminareo sy Vicky ka. Maninona indray? Angaha moa tsy hoe mpifankatia nareo e? Kanefa nahoana no teny fanao vava ratsy sahala amin'ireny? Ka tsy tiako ny taotran'i Setia. Saiky vao nirina avy ny maha saro-piaro azy. Ohatr'izay kosa. Tsy vitan'izany fa miteniteny foana sahala amin'ny olona tsisy atidoha. Hum. Aza amena tsiny izy na izany aza e. Fitiavana anao daholo ny anton'izany. Fitiavana, fitiavana. Ntsa. Kilema amin'ny maha olombelona azy koa re e. Sahala amin'ny olona rehetra manana kilema ihany e. Tafahoatra loatra na zany aza e. Inona moa se ny nahavaky baona mpitsoaka ny pizza sy tsy mba mpanampy ahy tato an-trano ireny? Tsy ny taotra ny vika ihany e! Zany ve? Lazainy fa sipako pizza e! Tsy mba hono nanera an'io hiaraka amiko e! Raharaha koa izany? Tena raharaha mihitsy! Nefa kosa, sao mba nisy fihetsika hafahafa tsikariny nifandraika tamin'izany nataon'ireny olona ireny? Fantatro tsara ny taotran'i Tsimba ry Sitya. Pizza indray kosa na atao aza fa hoe nanao fihetsika hafahafa tamiko, ataoko inona iny? Hum. Dia tsy azon'ny fandaminana mihitsy izany ry zareo fa lasa dia lasa? Ilay fanaovana toatra tsy zaka isan'andro vaky izao kosa ve izy ho tamany e? Ianao no tokony jeren-dry zareo ko! Eh eh! Samy manana ny heviny ny tsirairay ko! Tsy manome tsiny azy mianadahy mihitsy aho raha toa ka nitsoaka matanjaka. Izao tonga ny olana, lasa ny mpanampy. Fika angaha hahazo namana akory? Na tonga ato an-trano aza izy tsy mandray ravin-deno. Tsetsotsetso mampitera-bika eran'ny trano no any mba zava-bitany. Ie! Somary hafahafa fihetsika tokoa aloha izy tamin'ny andro nahatongavanay mianaka. Hitan'i se amin'izany. Ny fahasarotam-piaro koa tsy maintsy nibahana tao an-tsainy raha vao nahita an'i Voanirina. Angamba aloha. Fa natahotra ihany koa izy sao voakasoka ny vernis à ongles tamin'ny tanany vao avy nosorany ko. He! Voan'ny santionany izany ko! Tofoka amin'iny vehivavy iny aho. Mahasosotrana ny mahita azy aza. Aza miditra amin'izany kosa aloha e! Izany ve ny taotrany dia ahoana ny handeferako aminy? Na izany aza tsy misy ange ny tonga lafatra ry dadatoa e! Ehe! Manana ny kilema daholo ny tsirairay, na ianao izao koa aza. Izao no teniko eo amin'ny sera Tovo a! Tsy afaka ny handefitra amin'ny hadalan'i Viky intsony aho, ampy izay! Dadatoa! Izay no tapa-kevitro. Tsy azon'i se ahodina amin'izany intsony ny eritreritro. Soa ihany fa misy olona soloko azy. Ahoana? Tsy mazava amin'i se ve ny teniko e? Misy olon-kafa mifankatia amiko hoa. Izany hoe. Izany hoe maninona? Manao fitandroa izany ianao raha azoko tsara? Mampirafy ny marimarina kokoa? Mazava ho azy. Za angaha voakalika faty akoho azo tokana? Ets! Amin'izao taonanao izao ve ry dadatoa? Maninona an'ilay kely ny taonako? Ndry nisengy ainy kely dia nanambady e! Fa raha za, somary tara ihany ka zany no iheveranareo ahy ho efa antitra? Eo amin'ny faha-60 taona ny olona vao miditra amin'ny tena fiainana. Fa tsy ho an'ny olona 60 taona vao hanambady sahala aminao izao kosa angamba. Rehefa 60 taona dia 60 taona ry Setia. Sa misy sokajiny ny 60 taona mise? Araka ny efa nolazaiko anao teo. Hevi-diso izany e! Za zao an, amin'izao faha-60 taonako izao vao tena mahatsiaro sambatra, sambatra tena sambatra. Fa hono ary dadatoa a! E, ahoana izay? Sao mba ny fahitanao an'io ray io no anarianao an'i Viky? He! Tsy vera an'izany. Tsy ny ataonao izany ve le hoe mahita ny akanga tsara soratra dia manary ny akoho tamatrano e? Asa! Tsy fantatro. Mieritrereta ihany re ry dadatoa a! Efa mihamandroso ange ny taonanao e! Sarotra sady manahirana mantsy io resaka fitiavana io. Tsy fantatrao akory izay mety ho toetran'izany olona lazainao fa hanolo an'ny fitiavan'i Viky izany. Ee. Mipetrapetraha mademoiselle. Misaotra. Mademoiselle iza moa raha tsy mahadiso? Asmine. Za kosa no Ratovo e, dadan'i Voanirina. Mipetrapetraha aloha fa mbola ho ela izy vao tonga. Hum? Lasa niaraka any amin'ny ville any mantsy izy sy ny dadabeny. Hay ve e? Euh, isan'ny naman'i Voanirina tsy fantatro ianao. Taiza nareo no niara-nianatra? Niara-nianatra? Hein, ny mpiara-mianatra amin'i Voanirina ireny mantsy saiky fantatro ny ankabeazany. Ianao anefa tsy mbola nisy fotoana nahitako anao mihitsy. Hum, tsy mahafantatra an'izany Voanirina izany koa aho. Ndry! Angaha moa tsy mpinamana nareo e? Tsy mahafantatra an'izany aho ako. Tsy Voanirina akory no hahatongavanao aty ve e? Ino koa otrany tsy mahazo resaka an? Ka. Kay fa hoe tsy mahafantatra an'izany Voanirina lazainao izany hoa za. Anselme no hahatongavako aty. Radoroson Anselme. Mazava aminao? Dadatoa Radoro? Radorson Anselme? Dadaben'i Voanirina? Aa tsy fantatro izay tena anarany sy zafikeliny fa Anselme no ahafantarako azy dia izay. Hay va re e! Za zao mihevitra fa naman'i Voanirina ianao io. Mbola tanora dia tanora mantsy ny fahitako anao. Humm, izay sy Anselme no mpinamana e. Tsy mpinamana tsotra fotsiny aza fa mifankatia izay. Lalina izany? Inona no lalina? Lalina amin'ny ahoana? Ary ianao izany ilay nolazainy fa. Nolazainy fa maninona? Maninona? Inona no lazainao anao momba anay? Inona? Ah, ok ihany ka. Tsy te hamerina ny teny nolazainy aho. Aa, tsy asiako olana koa na tsy hilaza aza ianao e. Hay, azafady aloha mba omeo kely cendrier ramose a. Ah, ohatran'ny tsy mahita cendrier ato amin'ity trano ity mihitsy aho an. Tsy mifoka sigara ato tsinona. Ireny sigara ireny isan'ny zavatra tsy tian'i dadatoa. Ohatray. Ka nahoana ry Anselme no mividy sigara foana isan'andro? Ho anao ve? Tsy azoko. Hitanao? Ity paquet iray ity izao an, afak'omaly no vidiany. Humm, tsy mbola lany akory dia efa nividianany iray paquet indray hamaly. Fampiantany anao daholo izany raha azoko tsara. Humm, azonao tsara mihitsy. Ampiantain'i dadatoa anareo aho. Ny zavatra tiako rehetra, ny vavako miteny no ela dia azoko. Andray. Izy koa nge efa nitsotra tamiko ny faniriany aho ho vadiny e. Hay efa nitsotra izany taminao koa izy e! Dia ahoana ny hevitrao? Uff, raha ny fitiavana aloha na tsy misy aza tsy olana amiko e! Fa ny vola mitobatobaka eo anoloako isan'andro, aiza no ahitako ohatr'ireny? Angaha kiala kely tsy mbola voky? Ohatran'ny tsy voky tsara zany. Dre dia ahoana re zany e? Andeha hikoaka apango any an-dakozia aho aloha ka. Ie! Dia mba tondray aty sao hihinana ny dadan'i kiala kely. Izy ity tsy miteny tsy mivolana ko, sahala amin'ny olona very fanahy mbola velona. Masony fotsiny mikarikary. Dadabe angaha tsy mba hihinana e? Aa! Ataovy aloha izay mahavoky anareo mianaka e! Za afaka miafy. Sao diso tafahoatra ity fefinao ity ry dadatoa a! Ka tsy maintsy mandeha amin'ny zanako to tsy hitan'i se nga ty raharaha be mbola miandry ahy. Hum. Ianao moa izany manan-kevitra ny hanao mariazy makotrokotroka? Inona ny olana? Hipiran'ambady aho tsy indray mandeha izay ihany eo amin'ny fiainako. Eny e, marina izany. Fa le efa rànao e, mba eritrereto ihany. Aza matahotra se e. Efa vitako kajy hatrany amin'ny antsipiriany momba an'izany. Miala tsiny nefa ry dadatoa fa ohatry ny miditra lalina amin'ity raharaham-panambadianao ity. Tsapako mantsy fa latsaka an-katerena ara-bola ianao amin'izao fotoana izao. Izany hoe somary manana olana ara-bola kely tokoa aho. Vola eto am-pelatanako no tiako lazaina amin'izany an! Fa raha ny harena sy ny fananana, tsy voina amin'izay angamba ny fananan'i dadatoa se. Manana mihoatra an'izay heverin'i se aho. Io indrindra no tiako resahana aminao dadatoa. Hoe? Nahare ny sombintsombin'ny resakareo sy ilay olona tonga tato an-trano anikeo maraina iny aho mantsy dia gaga ka te hanontany anao. Fantatro avy hatrany ny tiany sy hanontaniana. Tsy ny fikasako hivarotra tany amin'ny olona iny e! Izany indrindra. Fa nankaiza ny tombom-barotra azonao tamin'ny fambolena e? Namokatra ange ianao tamin'ity taona ity e! Tokony hahavita taonanao ny vidin'ireny. Hafa ny fiainako taloha sy ankehitriny ry Setia. Tokan-tena aho hatramin'izay. Amin'izao fotoana izao kosa, fantatr'i Se tsara ny fisian'i Yasmine. Eo indrindra isika ry dadatoa. Hoe ahoana? Fa nahoana moa ianao no dia manao fandaniam-be ho an'iny tovovavy iny kanefa tsy mbola hita akory izay eo? Se ve manatsafa sa maka fanahy e? Olona manambady ange se Ratovo e! Ataoko fa fantatr'i se tsara ny atao hoe fitiavana. Ny tontolo angamba efa hain'i se hatrany amin'ny antsipiriany. Eny e! Ny hamamin'ny fitiavana eo amin'ny fotoana mbola mampifamofo, anontaniana an'i se ve izany e? Dadatoa, mitandrema re e! Tsy efa mandeha any amin'ny lalan-diso ve ianao? Lalan-diso amin'ny ahoana? Eh! Fantatro fa mamy dia mamy ny fitiavanao an'i Yasmine. Na izany aza, diniho sy lanjalanjao ihany ny fandaniana atao, dadatoa e! Fantatro ny ataoko Ratovo a! Tsy misy inona vita akory ve eo aminareo ry dadatoa dia efa mivarotra tany sahady ianao e! Maika raha vita ny raharahanareo! Ka ho an'iza moa ny hariko sy ny fananako am'se? Tsy ho an'izay vadiko sy ny taranako? Tandremo ry dadatoa a! Tovovavy ankehitriny ireny ka sao azony izay ilainy. Tapitra tarangana ny fanananao dia iny izy no lasa. Madio ny ranon'ny tany. Tsy zaza tsotra aho akory Ratovo ka tsy hay hanavaka ny vary sy tsiparifary aho. Ze mihevera tena sao. Azonodin'i Victorine. Inona no idiran'i Victorine amin'ny resatsika izao? Gazety ohatran'ny mitady hirika foana nariako an'i Yasmine dia idirako an'i Victorine ko. Dadatoa tsy mieritreritra an'izany mihitsy aho. Tsy miditra amin'ny aferanareo rahateo koa aho. Izay koa ny fahendrena e! Hampieritreri-dratsy ahy mantsy sy ny farany ko raha toa ka misy tsy aritry amin'ny vika Eto asiam-bogadiny izy tsofiko rano. Resaka inona moa izany lazain'lah izany e? Akatony aloha varavarana rehetra dia mipetraha. Resaka inona hoa no lazain'i chérie ka hanidiana ny varavarana rehetra ohatran'io? Zao akia, raha misy manontany dia lazao fa Hikarakara momba ny fahasalamako no tena tondrendreko voalohany aty an-trano. Tsia. Aza mitantara be loatra izay fandaniantsika na amin'iza na amin'iza an. Fa inona daholo no dikan'izany e? Ka ohatra mitady hiditra lalina amin'ny fiainako ry zalahiko a! Zalahy iza? Hoy ny sekely nefa n'iza n'iza e! Izay fotsiny. Tazono ho secret-tsika roa izay vola lany. Hividianako zavatra ho an-dreko ireny. Eny ary ko. Fa tsy azoko le hoe. Le hoe. Hikarakara an'lah no anton-diako voalohany taty an-trano. Ka sao indray misy milaza fa azoko atao ny mandeha any amin'ny dispansere sandriko ko. Vola miala dolo mantsy ny frais-n'ny taxi andehanan-dreko isan'andro aty io. Dia malahelo izany elah satria mamono antoka an'lah a! Ah tsy izany mihitsy ka! Inona moa no tsy ataoko raha mbola hoe ny malalako e! Tiako ndreko ry Yasmine a! Vao nanao sorona ny aiko aho noho ny fitiavako an-dreko. Tena marina izany. Tsy matoky ny fitiavako ve Sekely e! Tsy tsapan'i Sekely fa fitiavako no nahavarako nanao cinéma tany amin'ny toeram-piasan'i Sekely ireny. Hay tokoa moa! Tsy adinoko kosa aloha ireny e! Lasa andreko tanteraka ny foko ry Yasmine a! Ny saiko sy ny fanahiko momba ahy rehetra efa andreko daholo. Ohatra e, misy fotoan-dreko mafy loatra kosa ny takolako le aza. Malala. Loza, mitady anao iny le anti-doza tsy misy saina ity, mitady anao ry ka! Jereo nefa ity izy vao nosintomiko mafimafy fotsiny ny takolany dia niraraka nandriaka ny rarakivony ka nameno ny tarehiny. Dain! Varimbariana ange dada izany e! Za ve? Ie! Tsy ren'i dada akory hoe niditra tato amin'ity efitrano ity. Ka tsy izany fa nisy resaka nifanaovanay sy dadatoa nahasorena ahy mafy. Miresaka an'izany ianao ry dada ka mba te hiresaka aminao ny momba an'i dadatoa sy Yasmine aho. Tsy ohatran'ny tafaloatra loatra ve ny ataon'i dadatoa ianao? Ok tsia, aza miteny momba izany fa sao reny eo. Ehe, aiza ny harenesany azy resatsika aty e! I Yasmine aza mihidy aman-trano atsy amin'ny efitr'ilany atsy. Mihidy aman-trano? Inona ny ataony ao? Reko ry zareo mibitsibitsika, avy eo mikakakaka amin'i Yasmine. Aa, za ry Voanindriana tsy tamana, te hody aho. Za koa ka! Hafa tsy toy ny taloha intsony ny fiainana ety amin'i dadabe. Tsy mahatamana intsony ety e! Aiza ho aiza ny fiainana taloha niaraka taminy? Hitako. Zao ka, na ny asa aman-draharaha fanaony andavanandro aza tsy vitany intsony. Variana loatra amin'ny Yasmine izy. Fa ahoana ry dada? Nankaiza hoa Viky no toa tsy hita tato ho ato e? Za aza mba manontany tena an! Sa ny feperan'i dadabe tsy ho aty intsony satria efa misy an'i Yasmine? Ts, dia mihevitra ianao fa voafehin'izany Viky? Ka raha zao Yasmine ato zao no tonga eo koa Viky tsy raharaha ratsy e! Za mantsy mahita fa misy toetra Yasmine. Misy an! Tena misy. Le ray ery koa niarahana nahita ireny ny toetrany. Raha mifandona eto ireny an, izay vao tena raharaha ny an'ingahy ray. Tsy te hanita. Viky tsy tiany. Io nefa tsy hanaiky mora fa hanao ny lohany. Yasmine indray matoky sy manantena fitiavana, tsy maintsy hiziriziry eo. Raha tena fitiavana moa ry dada ka haninona? Asa re. Raha za aloha ry dada no anontaniana ny hevitro dia aleoko Viky a! Ny olona mitovy taona amin'i Viky no sahaza an'i dadabe fa tsy olona tanora kely sahala amin'i Yasmine. Tandremo an, tandremonao an! Ny tenin'i dadatoa mikasika an'i Viky io indrindra no nahatohina ahy. Za koa mantsy mitovy hevitra aminao mihitsy aho. Raha nilaza izany hevitra izany taminy aho, inona no lazainy hoy ianao? Inona ry dada? Raha i Viky hoy izy no tsy aritry se dia eto anse amin'ny ambongadiny fa tsofiko rano. Dray! Dadabe koa manaitra a! Aza taitaitra re! Tsy olon-kafa fa Radorison ihany. Falifaly ery nge dadabe izany e! Mipitipitika ohatry ny tovolahy kely. Inona ny mahagaga? Faly aho sady sambatra. Ny antony tsy fantatr'ikala kely? Tsy fantatro. Tena tsy fantatro. Feno fitiavana ny foko. Safonoky ny hasambarana ny tenako iray manontolo. Tsapako fa misantatra sady ny any am-paradisa. Ndrii! Fa hono ary dadabe? Ee. Lasa angaha ilay fofombadin'i dadabe? I Yasmine. Yasmine ny anarany. Sao adinon'ikala kely? Tsy adinoko ka. Tsy hitan'ikala kely fa manendrika azy ery ve izany anarany izany fa zaza ohatr'azy ihany sa ahoana e? Zay aloha e! Izy rahateo tsara tarehy, tsara bika, ohatran'ny tsara fanahy ihany koa angamba e! Dry, maninona no toa miahotrahotra dadabe milaza an'izany? Sa tsy azon'i dadabe antoka ny hatsaram-panahiny? Ka tsy izany fa Tsoriko avy hatrany aloha fa somary misimisy toatra izay ihany izy iny indraindray ko no. Misy toetra maninona? Ah ah ok ho any aloha izany e! Tsy mbola niresaka. Ny somary manahirana kely ahy hoa dia fomba fitafin'i Yasmine e! Fa nahoana kosa ka? Ireny akanjony atrina bodobe ireny eh! Tsy lanin'ny vavoniko ka! Na atao aza fa sarotra ny fiainana, lamba rainje ve no entiny eny an-koditra? Tsy rariny! Tena tsy rariny e! Vao miondrika kely fotsiny izy dia ndeha! Mitranga daholo izay tsy tokony hitranga. Fa tsy azon'i dadabe atao angaha miteny azy momba an'izany ka? Hatreto tsy mbola te ho be katseboka aho. Rehefa vita eo kosa ny raharahanay an! Tsy maintsy teneniko izy. Za rahateo manana eritreritra ny hitaona sy hampirisika azy hiditra Dorkasy. Hanaiky an'izany ve izy? Olona mbola tanora kely iny. Ny asan'Andriamanitra tsy mifidy taona ry kala kely ty a! Fa ahoana ry se ty mivalabalaka reradreraka sy malazolazo tahaka ity Ratovo a! Marary angaha se? Za ve? Se mety izany lazaiko izany e! Sa nanjary lalodalovana koa ty se? Fa inona ny olana? Olana? Ny olana aloha tsy maintsy misy raha mbola velon'aina koa ianao e! Inona ny olan'i se? Eh! Ny fiainantsika ato amin'ity trano ity no mampieritreritra ahy re e! Maninona ny fiainantsika ato ary e? Tsy izany fa ohatran'ny. Inona no mahasaikatra an'i se e? Maninona tsy tsorina izay tian'i se lazaina fa tsy lozana mipaka vaky eo fotsiny? Zao ry datoa! Eh! Sao dia tokony mba hiverina any aminay amin'izay izay mianaka e! Mahatsapa mantsy aho fa sahirana ianao, indrindra amin'izao ankatoky ny raharahanareo sy Asmine izao. Ohatra e, samy ve se tsy manary amin'ny sarotra e! Manary amin'ny sarotra ahoana kosa e? Hitan'se ihany ny fahasahirananay sy Yasmine amin'izao fanomanana ny raharahanay izao ko. Kanefa dia lozanareo izay. Izay kosa aloha ry dadatoa tsy manana fotoana hivalaparana amin'ny fanomanana ny raharahanareo a! Hitanao ihany fa i Vonirina mianatra, za manana ny anton'asako. Tsy maintsy mamonjy ny asa aman-draharahanay re izay e! Dia ho avelanareo eto ve izany izahay? Za moa izany satria hitanareo ihany fa Yasmine tsy mijanona aty. Tato ato aza izy tsy mandalo raha tsy isaky ny faran'ny herinandro ko. Tsy efa nahazo mpanampy kosa angaha moa nareo ry dadatoa? Mpanampy telo be izao, mpahandro, mpanasa lamba, mpampiry trano. Na zany aza hafa ihany nareo e! Nareo rahateo tsy natao mpiasa no nanafarako anareo aty an-tanàna. Ka na satry aza hiaraka, zay tsy maintsy mandeha satria efa atomotra ny fidiran'ny fianaran'i Voanirina ko! Ny asako koa torak'izany. Eh eh, rehefa tsy tamana koa nareo dia mahazo mandeha. Mandray. Sao ny fisianareo eto no mampahalana ny fahatongavan'i Yasmine aty an-trano. Mba tsy azoko koa izany teninao izany. Raha atao hoe izay no tsy azoazony, tsy misakana azy tsy ho aty aminao mihitsy izany raha tena marina fa tia anao izy e! Sao hiverin'i se fa zazakely ary za ty Ratovo a! Fantatro ny tian'i se hatongavana saingy niniana tsy niteny aho fa nihaino blabla an'i se foana hatramin'izay. Blabla a! Ee! Blabla inona ry dadatoa a? Fantatro ary mazava amiko hatrany am-boalohany ny tian'i se hatongavana. Ze eritreritrao ry dadatoa a! Anao rery ihany a! Zay tsy maintsy mamonjy ny fonenanay satria any no tokony hisy anay fa tsy hijanona aty aminao foana akory. Enga anie ka tena izany e! Manahy ihany aho mantsy sao ny tsy fankatoavako ny teny momba ny viky no antony mamaky an'i Semonjy fodiana tampoka ohatr'izao. Aa ze raharaham-ponao any tsy misy idirako. Raha ny hanambady an'i Viky kosa anefa tsy manao aho ka! Tsy izy iny, tsy hanambady an'iny na ho tambazana bola be mandifotra ny lohako aza. Zao no izy ry dadatoa, ny raharaham-ponao a, anao samirery izany ka tsy misy idirako. Soso-kevitra no nomeko anao indray mandeha iny. Anjaranao ny mieritreritra. Ianao ihany no tompon'ny teny farany. Manao inona ikala kely? Tsy manao ninoninona aho, fa ahoana dadabe? Avia kely ary ange e! Fa misy inona? Falifaly sy miramirana ery nge dadabe zany e! Hehehehe faly mihitsy aho ka! Jereo ikalakely ireto ato anaty harona ireto. Inona ireo? Jereo tsara e! Ao e! Oay! Kiraro sy akanjo! Inona iny anaty boaty kely iny? Dia tsy fantatr'ikalakely ve ity e? Oay! Toa peratra sy rojo! Volamena ve ireo ry dadabe? Aa! Tsy mbola misy resaka volamena ny anay sy Yasmine hatreto ka! Kanefa kosa tsy ho ela dia hiditra amin'izany ihany izahay raha ohatra ka. Raha ohatra ka maninona? Raha ohatra ka vita sedra ny fitiavany. He tsapako azy ange no anomezako azy an'ireto ankoso-bolamena ireto e! Raha tena tia ahy Yasmine, na firavaka varahana aza no atolotro azy, mahafaly azy foana. Marina aloha izany e! Ireto akanjo ireto indray koa izany tena izy. Sa manaona ny fahitan-kiala kely azy? Tsara aloha e! Tsara saingy tsy ara-damaody. Ho tian'i Yasmine ve io? Raha fanomezana avy amin'ny olon-tiana ry kiala kely ity, tiana foana na vorokitsay aza. Fa ahoana ry dadabe? Ee. Naninona ange dadabe izao vao mieritreritra ny hanambady e? Za ve? Ie. Zao aho vao tojo ny olona humm ohatran'ny mba manintona ahy e. Izany ve? Ee. Eny e, rereko tokoa aloha fa dadabe hono tsy mba niraika tamim-behivavy izany mihitsy hatramin'izay, nefa betsaka ny vehivavy no niraikiraiky tamin'i dadabe. Za ange ka lehilahy matotra sady maodina e! Humm. Fa rehefa mba tojo ny tiako aho, sahala amin'ny olona rehetra ihany. Ka tsy efa tara be ve raha izao dadabe vao hanambady e? Ka tsy aleo ve tara toy izay tsisy e? Izao koa ary dadabe no mampieritreritra ahy. Hoe ahoana? Tsy mifanalavitra be ve ny taonanareo sy Yasmine? Mifanalavitra amin'ny ahoana ry kalakely? Hitako ny kara-panondrony. Hein? Hay mbola zandriko izy iny. D'inona ny olana kay? Ka ohatran'ny zafikelinao mihitsy ange izany ny taonany ry dadabe e! Angaha tsy fantatr'ikala kely ity fa fitiavana ange tsisy taona e! Andeha hoe nareo mianaka a! Andeha izay, hoentiko ny zanako. Leo ny gidragidranareo aho. Izay ifanarahanareo eto tsy ahoako. Humm! Mba mahay manao cinéma loatra raha nareo tony a! Cinéma inona e? Humm! Tsy nahomby ny tetika dia andeha izay mianaka. Tetika inona fa aza mirediredy kely a! Fantatro ange ny paikadinareo e! Mahita ny harem-ben-dRador dia tonga. Mody milaza an'izao sy izao. Inona akory no zahany eo anefa? Saika nampidirina tamin-dRador vao nirina kanjo tsy nahomby ny tetika. Efa adala ve ianao ity ry Vika? Tsy fomba mahazatra anareo milaza ho mponina avy any an-tanàn-dehibe any angaha moa izany? Tsy henatra, tsy tahotra fa ny ray aman-dreny mihitsy no manao izay hidiran-jany any amin'ny olona heverina fa mpanana. Fombanao angamba izany fa tsy fombanay. Ry dadatoa, ry dadafara mbamin'ny ry dadabe koa moa amin'izany tsy mijery ny fahaterany. Maika avy hatrany mahita ny tovovavy kely mitovy amin'ny zafin-dohaliny. Fa sarotam-piaro tokoa ve sa aretina adala toy inona no mampiteniteny foana anao ity e? Za? Ianao? Za no miteniteny foana? Ndry, izany indray e! Sanatria izany. Fantatro ihany ny toetranareo lehilahy tony. Tsy mahamenatra anareo ny manao an-keriny, manolana rehefa entin'ny loha adalanareo. Sady tsy matahotra no tsy mizara hena-maso fa manao loham-boto fotsiny izao. Fidifidio kely ny vava atao a! Tsy mitovy aminao daholo akory ny olona. Ka na hilaza inona ianao na hilaza inona e! Za tsy matoky anareo mianaka. Tsy gaga raha toa ka tsy mahazoazo anao dadatoa. Toa mankahala anao mihitsy aza izy. Rador ndray tsy maintsy miefara amiko raha tsy fantatrao izany. Ha! Inona moa no maharatsy izany raha toa, raha toa hoy aho, ka hendry ianao sy mahay mitondra tena? Tsy adala noho izy aho. Haiko tsara ny mitondra azy raha toa aho ka lasa vadiny. Ka raha mbola ratsy saina ianao tsy hanambady anao akory dadatoa na ho tovozina amin'ny siny aza ny ranomasonao. Tsy ho hitantsika ve izany? Tratrako ndry ry Voanirina. Izao ny toetran-dry e! Efa nabosiko ihany aloha e! Saingy ny fahasahian-dry mitondra an-dRadaoro mivoaka aty ivelany aty, tsy tao anatin'ny eritreritro mihitsy. Hum! Mpamosavy mandeha alina ary ry kala misy mahita a! Na hiafy ndry na hanao inona tsy maintsy tratrako. Mivoaha avy tao anaty fiara tao ry kala tsy manjary ty a! Hay! Hay! Adala angaha le ramatoa ty? Ndry! Kay! Tsy voanirina? Eh! Fa manina ny voloko no sintoninao ramatoa ty a? Sa adala misy kely angamba ity ramatoa ty ka! Kay! Azafady re e! Miala tsiny indrindra. Hum! Mba mijere tsara ny manaraka, ohatry ny adala. Afa-baraka marina, tena noheveriko fa i Vonirina. Raha izy kosa aloha io nataoko maivana noho ny bozaka manahatra, soa fa olon-kafa. Sahy koa iny raha nitondra an-dRadaoro nivoaka ivelan'ny tanàna, dia nifanorokoroka taminy tao anaty fiara. Hum, manafintohina mihitsy izany ravehivavy. Fa zao ki chérie a! Hiresaka amin'i Bainina aho a! Dia asaiko vidiany ilay fiara tsara tarehy tsiriritin'lah iny. Dry. Maninona koa elah mandongolongo fotsiny fa tsy miteny tsy mivolana e! Saro-piaro ndray an! Hum. Tsoriko amin'lah nefa fa tsy misy ilako an'i Bainina na kely ohatry ny sila koa aza. Ny volany no ilaiko ka mody iarahako aminy. Elah ihany akia no tena tiako chérie a. ry reto? Akanjo sy kiraro ary firavaka novidiako an'i malalako ireo e! Inona re ry reto e? Inona ity mampikakakaka an'i Malala e? Ratsy angaha ilay fanomezana? Ah! Izany hoe mahita an'ireto izy ao aho dia misy zavatra tsaroako. Hoe inona? Ah! Aoka ho any fa sao mahatezitra an'lah. Ah! Fa na ry nenitoa aza angamba tanora kokoa noho izaho ao anatin'ity akanjo ity an! Satria nahoana e? Hum! Tsy himeva sao dia tezitra ianao. Ny didiny aloha dia tena ilay efa tamin'ny andron'ny Ntaolo e! Tsy ny lamaody taloha ihany ve no miverina lamaody ankehitriny ry malalako a! Fa tsy ohatr'izao kosa e! Ty kiraro ty aloha izany dia oka fotsiny. Ho ary aloha re aloha jerena e! Hitako eto sady ny fijaridin'ny bikan'i Sekely ao anatiny. Tena aok'izay ka! Aok'izay ilay fihomezana. Hitako eto avy hatrany fa sahala amin'ny saribakolin'ny Ntaolo. Za kosa anefa mieritreritra fa toy ny zana-javatra ny reko, indrindra raha miaraka amin'ireto. Inona ireny? Firavaka novidiako tao an-tsenan'i Soamanatombo e! Atolotro manokana ho an'i Malala ho mariky ny fitiavantsika. Leton'ny endriny ity. Adala izany i Ravaka Fakizory ity raha. Ho hitan'ity fa vao miala eto aho dia any Anjorodia ry reto. Any ny toerana sahaza an'itony. Ndry, fa tsy kala tsy misy ialana azy mifanorokoroka tamin-dehilahy tary anaty fiara tary hoe ity ato an-tranon-dRadoro ity, manao inona ato io? Ohatray, le kala adala nisintona ny voloko tamin'izaho niaraka tamin'i Pierre teo iny tamin'ny miditry ny vavahady iny, fa ho aiza hono ity izy? Fa ahoana izao? Inona no ataon-dry ato? Fa iza koa ianao? Ny fanontaniako valiana ry kala anona ity a! Tsy ndry indray no miseho ho be fanontaniana eo. Za no tokony hanontany anao satria ny tranon'olona tsy idiran'izao olona adala sy tsy ampy saina retraretra izao. Aoka aloha, zay vao mazava. Ndry izany ilay mpiasa vaovao vao nampidirin-dRadoro? Inona? Mpiasa amin'ny ahoana? Mpiasa be aingitraingitra, ratsy fitondran-tena koa ambonin'izany. Mba jereo ange ity fitafin-dry e! Raha te hahita tsara ny fitafiko sy ny bikako koa ianao dia sahala amin'izao ny ao aoriana. Mba taiza loatra ny fakon-dRadoro an'itony mpiasa tsy misy ilana azy itony e! Raha hendry tsy ny asa no atao tsara, ilaozana be famaliana eo. Tsy ho vita angaha ny raharahanay sy Radoro. Tsy mijanona eto tenanay ry segondra a! Raharahanay sy Radoro ha! FC, Ataon-dRadoro sans Anselme inona ianao? Zaza mbola mendrika an'io mpiasany, mbola afaka mifampiresaka izay, mifampitositosy, mifanorokoroka sy mifanafosafo koa amin'izay fotoana itiavanay azy. Kala tsy vanona ity. Fa tia anao e! He! Vao mijery anao izy dia manonofy ratsy! Lasa ndry mandeha any e! Sao hanaparako ny lohako eto! Ooh! Handidy alohan'ny tompony hono izany ilay ramatoa ity a! Na ratsy toy inona aza anefa, ny nataoko tato amin'ity trano ity, Anselme tsy mbola nandroaka ahy izany mihitsy! Anselme? Ahoana no sahin'ndry miantso an-dRadoro amin'izany anarana izany? Satria izany ho'a Smine, le mahatoratorana azy kasainy ho vady ato ho ato. Tsara hoe izany fianakavian-dry Faustin izany. Zavatra mora? 900 millions fotsiny. Dre! Ka tsy ny fari-pananako rehetra ve no lasa amin'izany ry kalakely a? Hay latsy koa io! Efa firy ny harem-be sy ny fananan'lah izay vola kely tsy misy dikany izany. Izany hoe nefa izany ilay tanimbary ery avara-tanàna? Toraka izany koa ilay etsy ambony atsimo Ny etsy andrefana sy ny atsinanana, miampy ilay tanimbary etsy afovoany. Mbola ho aiza ny anaovako an'ity e! Môlamôla zy loatra! Tsy mijery ny fahanterany fa mitonatonana. Raha atao ny totalin'ny vidin'ireo dia manome ah! Tsy ao mihitsy izany e! Tsy ao mihitsy izany ry Malala! Tsy ho ampy an'izany 900 millions izany ny volako na ho tapitra midiko aza ny fari-pananako. Chérie a! Ampafiry ny vola be an'lah nefa ze 900 millions e! Elah ange malaza ho mpanana eto an-tanàna eto e! Ka raha ze vola kely tsy misy dikany izany tsy zany ve dia tsy fon'lah ho an'i malalan'lah hoa! Alefa koa izany le tany ao Antambohobe le fanaovan-dry zalahy iraka azy. Ny tany kininina sy ze feo aminy. Ianao indray aloha dia ho ataoko tsy afa-bela ianao. Avelao hitapitapy eo ihany. Raha tsy mangataka eny amoron-dalana ity tsy avelako. Ka tsy ho azy ity tomobilin-dry raha tsy tapitra mihitsy ny fananako ka. Aiza kosa akia aza mba miditra amin'izany Tena e. marina e! Tsy ho feno ny vidiny lazain-draiko raha tsy hoe. Raha tsy hoe ahoana? Raha tsy hoe alefako angaha ity tranon-drazana ity. Dia maninona anefa? Ohatra e! Aiza indray tsika ny hisitrika? Ha! Za hisitrika any anaty trano sachet nefa mba olona sahala amin'izao ihany. Trano sachet amin'ny ahoana koa ary? Fa ny vola be am-bata, ny tahiry any amin'ny banky, atao inona daholo ireny? Ka ty fanohanana ny raharahantsika e, angatahana amin'iza? Ny an'i Koan isan'andro tsy lazaina tsotry. Tsy olana re izany e! Hono akia ry Malala, An? nahoana moa raha trois chevaux no vidintsika roa? Hum! Trois chevaux? Ee! Iny azontsika ampiasaina hitaterana vokatra any rehetra any. Ndry kiaky ianao e! Rehefa tsy miasa iny koa iny dia azontsika roa ampiasaina tsara. Sao dia adala aloha ianao andosirako e! Fa naona kosa e! Tahaka ny hitako tsika roa misinanina ery ao anatiny ao. Ndry! Mandeha mitsangatsangana rehefa alahady hariva. Ok izay, tsy tia an'izany aho. Ilay fiara 900 millions ihany no ilaiko. Rehefa tsy hividy ianao dia mijanona. N'inona? Izy izay koa dia taitaitra ery nefa resaka fiara re no resahana e! Gaga aho mantsy, noheveriko hilaza loza. Tsy atao indray ny raharahantsika raha tsy mividy ilay 900 millions. Calme ndry ry Asmine, tsy misy miala maina eto, tsy maintsy mavoa ny tetika. Bainina indray tsy avelako fa te hikitikitika ahy eo. Hum. Oay. Fa tsy ikala ramatoa Berivy aloha io an-dakozia io e. Tena izy marina. Ary aoka ho jokoina avy ato aoriana ahitako an'izay ataony. Zay. Afangaro tsara dia ao amin'ny elako azy. Radoro irery no mihinana an'ity. Ireo mpiasa ireo tsy mihinana an'itony sakafon'ny patron itony. Ratovo mianaka rahateo efa lasa nody. Eh eh eh, inona ity atao? Fa, fa inona no. Inona hoa ity atao? Inona no ataonao ato an-dakozianay ato? Adray, tsy lakozian-dry ato fa lakozian-dRadoro. Rehefa an-dRadoro dia ahy ramatoa ity ah! Mazava? Aza maty kambo e! Tsy mbola any koa aloha izao ny resaka fa inona no ataonao ato hoa? Hangalatra sa hamosavy? Mialà andehanako. Tsy miala eto ianao raha tsy fantatro izay nataonao tato e! Iny iny an-tananao iny? Eto aty iny! Tsy omeko an-dry ity Eto fa aty ahy iny e! e! Shh! Hanome mora an'iny ianao sa tianao ny hampiasako hery? Eto aty no an! Ay! Aoka fa marary aho! Marary aho hoa! Hanome ihany tony ka miandry ahy ho tezitra. Inona izao ity? Ah! Vovo-kazo? Vovo-kazo natao inona sa. Raha vao mitabataba eo ndry a, avy dia any amin-dRadoro aho no mitantara. Fa ny masoko roa ireo mihitsy no nahita an-dry nifanorokoroka tamin-dehilahy tao anaty fiara tary amin'ny arabe tary. Mandehana ranona lazao izao dia ankehitriny izao a! Fantatro fa matim-pitiavana an-dry Radoro a! Tahaky ny fahafantarako fa. Fa i ndry indray dia tsy mijanona iray segondra ato amin'ity trano ity raha vao fantany ny nataon-dry. Tsy asiako olana. Ndry koa ange fantatro fa tsy Radoro no tian-dry fa ny volany e! Ka raha vao fantany izany, izay no vitany amin-dry. Ahafoizo ny vola be kendren-dry. Mandehana mitonatonana miresaka amin'i Bainina dia ho hitanao e! Avy dia lazaiko aminy koa fa enao dia saika misavy azy. Aza miadaladala. Diso fantatro koa nge ny tantaranao e! Maniry mafy ny ho lasa vadin'ingahy rainy ianao saingy tsy tiany. Tsy tiany tena tsy tiany ankahalainy hatrany amin'ny tsinay maintinao. Any herinao dia milalao fanafody azahoana azy amin'ny ody fitia. Samy miala isika izany e. Rehefa tsy mitantara aminy nataoko ndry an, dia tsy ho lazaiko azy ny nataondry. Misy an'izany ihany moa ka inona indray. Samia fotsiny rangahy mitazona ny teniny ah! Enao lasa vadin'i bainina za kosa mahazo ze ilaiko. Zaho ary dada ohatry ny malahelo an'i dadabe izany tato ho ato a! Fa nahoana ry Vonindrina? Hum, tsy fantatro. Mieritreritra aho hoe sao marary izy na asa, ny sahala amin'izany. Dia tsy hisy hilaza ve aty amintsika raha misy izany e? Olona be dia be ao an-tranon'ireo. Iza mahalala? Sao variana ny olona ko. Ah, ka raha izany, mandehana vangio izy ary e. Zay tsinona tsy afaka. Hitanao ihany fa za miasa. Reninareo sahirana mikenonkenon-dava isan'andro ato an-trano. Izy milaza ny hanambady ity koa mantsy no tena mampieritreritra ahy. Ilay ho vadiny nefa tsy misy izy na i Asmina na i Vicky. Marina ny teninao e! Tsy misy azon'i dadatoa namany ireny na ray aza. Voa mafy izy raha miditra amin'ireny. Nen'i Asmina aloha dia mazava fa vola no mahamaika azy e! Fa le ray? Inona no mahamaika azy hanambady an'i dadabe? Ny haja sy ny voninahitra. Mazava ho azy fa ny vola ao anatin'izay. Ah, ndeha hamangy an'i dadabe ary dada a! Tandremo nefa an! Aza miresadresaka ny momba izay fanambadiana ianao na indraim-bava aza, sao ianao no iharan'ny hatezeran'ingahy rainy eo. Ehe, dadabe tsy ho tezitra amiko na hiresaka momba an'izany aza aho. Hatramin'izay nieritreretany hoe hanambady izay, tsy nitsahatry niresaka tamiko ny momba io raharaha io izay. Hay ve? Ie. Ka naninona ianao no tsy nilaza taminy mba tsy hidikizo hanambady ny ray amin'ireny vehivavy ireny? Araka ny filazany dia mbola ho sedrainy Yasmine. Fa i Vicky kosa tena tsy tiany mihitsy. Notsoriny tamiko fa na tsy hanambady mandrakizay aza hono izy tsy hanambady an'i Vicky izany. Hay va re efa niresaka ny momba an'izany nareo e? Ie. Dadabe ange ka tsy mba nanafina n'inon'inona tamiko e! Tamin'izay niresaka anefa dia tena jambam-pitiavana tanteraka an'i Yasmine izy. Any ka noheveriko ho tsy azo ahodina intsony ny lohany fa Yasmine dia Yasmine irery ihany. Mbola ho sedrainy hono Yasmine e! Arakaraky ny zava-misy eo ihany izany no hanambadiany azy na tsia. Tsy misy dikany koa nge ny nieretany hatramin'izay raha toa ka tsy mba handinika sy handanjalanja momba an'izay olona ho vadiny izy vao manapa-kevitra e! Angaha nolazainy taminao ny antony tsy mba nanambadiany hatrizay? Nolazainy tamiko mihitsy. Hoe ahoana? Natahotra vehivavy hono izy. Radoro, inona no nataonao tato ambadiky ny varavarana tato? Raharahianao inona izay nataoko tao? Oay, toa naratra ialahy. Miala ianao ry Yasmine, aza mikitika ahy akory na kely aza. Chérie a! Tsy chérie chérie anao eto, volako no chérie anao. Tsy marina akia izany ry Malala a! Izao no teniko aminao an, lasa ianao mandeha! Tsy mila anao mijanona ato an-tranoko ato akory aho na iray segondra aza. Lasa hoa! Aleha! Andray kosa akia ry Anselme e! Dia tsy an'lah ve mandroaka ohatry ny mandroaka alika fa za naninona an'lah e! Za nga marenina hein! Sao ngao dia heverinareo fa tsy reko ny resakao tamin'i Viky? Tsy mila resa-be koa aho fa lasa! Tsy tiako na mijery anao aza! Vita hatreo ny amin-dry ry Yasmine. Adala ndry raha mbola misisika ihany nefa efa tondra-doro rokalika. Ndray tsy meloza. Andry irery ny laka ry Viky a! Inona koa no mampime anao? Sa heverinao fa nahafaly ahy ny nataonao? Sy milamina aloha Radoro fa inona ary ity miaka-pofona ity a! Mbola azontsika roa atao tsara ange ny mifanamboatra e! Hifanamboatra amin'ny inona? Hein? Izaho no amboarinao amin'ny ody gasinao? Fitiavako anao ange no nanaovako an'izany e! Tsy mila mpamosavy ato an-tranoko aho. Raha misy zavatra halako eto amin'ity tany ity dia ny ody gasy sy ny mpilalao azy. Radoro a! Lasa hoa! Sa daka no andrasanao vao hiala teto ianao? Tsy maintsy izao ny hafarana rehefa miaraka amin'ny olona ratsy vitana. Iza no lazain-dry fa ratsy vitana? Raha tsy niady tsy vanon-dry an! Tahaka izay efa nilamina ny taminay sy Radoro. Tonatonana. Vehivavy manana ny maha izy azy no ilain'i Anselme, na bika na endrika na fahaizana, fa tsy mpamosavy sahala aminao izao mihitsy akory. Iza no lazain-dry fa mpamosavy? K'za indray? Ty vavy e! Tokony ho inona ary no ilazana ny olona sahala aminao e? Tsy mpamosavy? Izao ihany ny teniko amin-dry an! Raha nahay ndry an, tsy niaraka voaroaka tamiko tao an-tranon-dRadoro sahala amin'izao! Tsy mila anao mirediredy eo akory aho. Ny fahitany anao no naha krizy azy, hany ka zavo ny roahany. Ny vava nataon-dry nilaza fa mitetika ny volabe no nahatonga fofona azy, ndry ange dondrona e! Raha tena nahay ndry a, nakombon-dry io vavabe ndry. Tsy mahay politika ndry e! Tsy mba ao anatin'ny vokabolary-ndry mihitsy angamba ny hoe asa fa tsy kabary. Vava no atao be ka aiza no tsy hirefotra ny afera? Hono hoa, fa ahoana ny tena fandehan'ireny fanafody gasy lalovinao ireny e? Tena mandaitra ve ireny? Tsotr'izao. Ndry nge sahala amin'i koa e! Tsy mba nanidina satria tsy nandry ny andro zoma. Ny vokany, niara-nidofotra tamin-dry koa za. Ka tsy telin'ny vavoniko mihitsy koa ireny rokalika nataon'ilay anti-doza iny tamiko ireny. Ary ity za, Vehivavy manana ny maha zao ahy sahala amin'izao ihany anefa dia daka ny saika nahamoahany ahy hivoaka ny trano. Rariny very eny! Izao no dia atao e! Hiara-hiasa isika ka ataovy ny fara fahaizanao amin'ny ody gasy fa za miantoka ny sisa. Izay ahay ka hevitra tsara. Ataontsika mifafa ilay aza mahita an'izay tedaviny eo. Miseho sy mihevi-tena ho za ty loatra. He, kala voanirina kely! Tonga indray angaha? Nalahelo mafy anao ary dadabe dia tsy naharitra a! Izany ve? Humm! Nanofy ratsy mihitsy aza aho alina ka saika tsy handriko ny andro maraina. Maiky ny hahita anao aho. Izany moa izy io? Manahoana aloha ny fahasalaman'i dadabe e? Ao tsara? Ah, salama tsara ka. Tsisy mampanahy na dia. Na dia maninona? Ah, resaka lava be ny amin'izany e. Fa andao aloha any an-trano, afaka miresaka milalaka tsika mianaka amin'izay. Mangina dia mangina izany an! Fa nankaiza daholo ny mpanampy an'i dadabe ireny e? Efa lasa daholo ireny e! Nahasaiko nandeha ny marimarina koa. Dia ahoana? Manaiky an'izany ve Yasmine? Yasmine ve? Zany Yasmine zany efa maty. Tsisy tsotra eo amin'ny fiainako. Fa ahoana ry dadabe? Marina ny tenin-drain'ikala keliko. Marina daholo ny teninareo rehetra. Za no adala. Jamba-pitiavana loatra ka tsy nahatsapa fa. Hay ny volako marina no namaky an'i Kalantonaka iny. Hum, soa fa hitanao dia nomeloha izany. Raha nanambady azy mantsy ianao, izy no niseho ho mpitantana ny fanananao. Tsy maintsy tapitra ritra ireo. Ianao kosa navelany teo. Marina mihitsy izany ko. Ary Viky, nanahoana momba azy ry dadabe? Dia, pa, mpamosavy iny tsisy ilana azy. Tsy ravina vao nare ny anarany ko no ohatran'ny tsy fantany tsy fitiavako azy hatramin'izay ka taty an-dranoko izy nitonatonana nilalao ody. Ody inona ry dadabe? Tsy fantatro mihitsy na ody fitia na ody saiky nanaperan'ny aiko satria tsy nanaiky azy hatramin'ny farany aho. Fa ahoana aloha nahafantaran'i dadabe an'izany e? Ka izy roavavy ihany no nifanebaka am-pitoerana ko. Nihevi-tena ho samy maranitra mantsy, kanjo mifanena ny olon-dratsy sy ny olon-tsy vanona. Dada indray izany? Fa kiala kely moa izany mandalo fotsiny sa hijanona maharitra? Ka eo indrindra no mampieritreritra ahy e! Raha handeha ianao irery izany ny ato amin'ity trano ity. Izaho koa nefa tsy maintsy mamonjy ny fianarako. Iza re ny hihinana ahy ato e? Ndana vonjeo fianaran'i kiala kely. Eny e, tsy misy hihinananao tokoa saingy Ah, tsy mahazo antoka an'ireny vehivavy ireny aho ko! Inona ny atahorako an'ireny? Vehivavy tsisy ilana azy ireny koa ny mba hamono vorona aleo avy eo raha sahy. Dadabe a! Tsy azo antoka ny toe-tsain'ny olona sahala amin'ireny ka aoka ianao ho mailo. Za zao ndeha atao e! Ty ve? Inona koa no dikan'ity? Misy dikany iny vaoky ndry tandrina. Sao mba very amin'itony fotsiny ny vola ry Vika a! Sahy ve ndry aloha sa tsy sahy e? Rehefa tsy sahy ndry a, mijanona, aoka hanaovako azy. Za moa ve nilaza taminao fa tsy sahy e? Ity fitaovam-piadiantsika no tena ohatry ny tsy azoko antoka a! Zao a, mijanona dia izao raha izany sao manoto vintana. Aoka hanaovako azy irery, arery izay rehetra azo eo avy eo. Satria adala aminao? Za no tompon-kevitra, enao mpanatanteraka fotsiny, dia miteti-kininana irery ny valin-kasasarako ianao? Kndry ihany io ko! Ity zavatra tsy dia mankaiza ny vidiana vola ity no mampieritreritra ako. Dia ahoana ny fampiasa an'itony izao? Tsotra fotsiny. Hum, ataovy ny anao ka! Tsy mahafantatra ny momba an'itony rahateo aho. Ny fantatro dia tsy maintsy mahazo tombontsoa aho avy aminy. Tombontsoa hono. Misehoa ho be saina eo raha tsy ataoko tsy hita enao. Azonao antoka koa ve aloha fa tsy ao intsony ireny mpiasan-dRadoro ireny e? Fa adala angaha za amin-dry e? Heverindry fa raha tsy mahomby ny tetika tsy hataon-dRadoro afa-bitana hidirana angano isika? Ka zay indrindra mantsy! Za tsy manao zavatra ry kala raha tsy mazava ny lalana aleha a! Kala nalainy ho mpanasa lamba iny mihitsy no niresaka tamiko. Vao tsy raikitra ny fanambadian'ingahy rainy sy ilay kala ohatran'ny volon-katsaka iny ny volony hoy izy dia noroahany daholo izay. Mangina izy izany a! Ka tsy misy afa-tsy izy irery ange hono no ao an-tranony ao e! Aiza ary ilay fanafodinao e? Maninona no tsy ampiasaina amin'izay? Tsy taitra ndry e, efa vitako calame daholo ny amin'izany. Ataontsika tsy migiaka io. Hum! Fa ity isika hangalatra ao an-tranon'i Anselme andro atoandro ben'Andriamanitra ity no manahirana ahy. Inona no manahirana an-dry amin'izany e? Raha misy mahita antsika amin'izao dia hihevitra antsika ho toy ny mamangy azy fotsiny ihany. Hum! Fa tsy ny mpijery mihitsy ange no manahirana ny saiko fa za e! Anselme mantsy mihevitra ahy olona manan-kaja kanefa hay ity za an! Taloha izy iretsy no nihevitra an-dry olo-manan-kaja. Fatritran'olona ndry ankehitriny eo imasony. Iza no lazainao fa fatritran'olona? Ee, andao hiditra raha hiditra fa tsy izany ny hifandirana hahavery fotoana eto e. Aa, apetrao koa iny fanafodinao iny fa ohatran'ny tsy mila an'iny indray aa. Dry, dry nga adala? Nialan'ny vola ange ity ry kalakely ity e! Ka apetraka ahoana? Ny herin-tsaiko ihany dia ampy ahy e! Hum! Mihevitra an-dry ho matanjaka toy inona moa ndry ity e? Sa mitetiky ny hanao an-ditra sy hanao an-keriny ao an-tranon-dRadaoro? Ka izany mihitsy no ato an-tsaiko. Ka na hiaraka amiko ianao na tsy hiaraka amiko aho tsy asiako olana. Hum! Vereziko amin'ny kely foana ianao fa ataovy ihany. Ndry! Fa ho aiza ireto vehivavy ireto? Tonga mangy anao izay e! Ha, mangy ahy! Izao mba tsy izany no mampisososo-nareo sahala amin'io fa zavatra hafa. Avy dia tsory ny resaka ry Asmine fa mandany fotoana izany ah! Resaka inona hono izany? Aiza ny vola? Tsory avy hatrany izay misy azy mba tsy handany fotoana a! Hein! Dia sahanao ve ry Asmine manambana amin'iny Haja iny eh? Fa nahoana no tsy ho sahako e? Midaladala ahy io ange raha tsy avy dia avoakako amin'ity ny tsinay be anao e! Aiza hoa ny vola? Ny vola ve? Vola! Ny vola moa ho aiza fa tsy eo amin'ny toerany eo ihany e! Ao! Hitanareo izy, hitanareo ao! Hum! Ny fanafodin'ny kala mpamosavy ity tokoa ve no mahery sa azon-draikiraiky maninona le anti-doza ity? Tsy rototra akory izy nilaza hoe ao amin'ny toerana eo any ny vola. Hum! Eto ho anareo hono izay zakanareo. Dia reto tokoa ny vola ha! Oadray reto vola e! Vola izany an! Eto re tsy dia ndao a! Zara aza io malay misahala amin'ny menaka tahaka izao. Haingana ndry e! Fa zao, tsy misy hamela an'io malalaka eto akory a! Giazo amin'ny tady ny tongotra aman-tanany tsy ho afa-mihetsika, ny vavany tapena. Zay mihitsy. Radorson Anselme Hay ve ka olona mohaka motraka sahala amin'izao ianao ity e! Izy moka sy motraka fa ny fitaovam-piadiantsika koa mahery e! Manaiky aho e! Tena manaiky aho. Mahery ilay fanafody. Hay ndry hanaiky ihany. Tena henjana ilay ody gasy e! Na ireny fahasahian-dry avy dia niditra tao an-tranon-dRadaoro ireny aza ange ka herin'ny fitaovam-piadiantsika daholo e! Tena zany mihitsy. Antsika zao ny vola be. Voasatatra am-bavarano koa izao e! Ny manetsa be mbola ho avy amin'ny manaraka a! Ny fananan-dRadaoro iray manontolo ny bataintsika. Marina mihitsy izany. Tsy maintsy hoe tanteraka ihany ny fikasan-dry ry Asmine a! Fitia za angaha adinondry? Za koa ange mba niandrandra ny harem-be an'i Bainina e! Ka na tsy azoko aza ny fitiavany, azoko ny vola be. Sa tsy izany hoy ndry? Humm! Ay! Maty aho! Ay! Vonjeo ry Viky fa ramata an'ity alika ity ah! Ndry! Oay! Loza! Oay! Maty aho! Alika an'iza io? Allez! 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 Tsy avela fa fikiriny mafy dia mafy ny tongotro. Kakerina hatramin'ny ranjoko, maty aho e! Ah, omeo aty aloha ireny vola ireny sao saritahan'ny alika. Vonjeo! Vonjeo hoy aho! Vonjeo! Oay! Maty aho! Za ndray dia handany fotoana hijery an-dry ataon'ny alika sakafo manko. Ny an'ny lasa, lasako ny vola be. Izay ifanarahantsika rehefa mihaona fa aloha ireto. Eh! Ho aiza? Tsy mihetsika eo ianao. Hum! Iza no hisakana ahy? Ndry ve? Mialà teo amin'ny lalako ndry raha mbola tian-dry ny ho velona. Mandehana ary mba ho hitako e! Ndry! Fa tsy ny fokonolona iray manontolo ve izany tonga mitangorona ao am-bavahadin'ny tranon-dRadoro izany? Tratra marina! Hehehehe! Zao zany le hoe boka nangala-boatavo ka miandry ny tompony hanatatao hehehe. Oka ry Radoro a! Aza latsaina tsony fa efa manaiky ny heloko vitanay nge zahay e! Hehehe! Manaiky angaha? Tsy enao io aza nidrikina saiky hikasi-tanana ny voandriana raha nisakananao tsy hitsoaka izy. Ka tsy efa nijanona ve aho e? He! Raha tsy nahita ny fokonolona nitangorona angaha ianao nijanona? Oka ry Radoro a! Mifona re! Hay! Aza ilaozana mifanditra re re olona fa mba vonjeo re ahy e! Jereo ange e! Rapa tsy misy azo jerena ny tongotro nokakerin'ny alika. Atao ahoana tokoa ry dadabe a! Jereo ange ny raha very aminy e! Ilay olona niantso dokotera angaha tsy mbola tonga ihany? Efa ho avy eo hono fa mandrasa e! Fa fo vato ve ianao Radoro a! Tsy rototra akory ianao milaza an'izany? Ilay olona anefa jereo fa efa reraka dia reraka. Tsisy idiranao ny amin'izany. Raha hendry no mivavaha dia ny zao. Mba tsy ho any am-ponja ianao no manapitra ny andronao sisa. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Naninona loatra re no tsy ianao no niramatan'ny alika teo e? Dadabe a! Eh! Fantatro tena fantatro ny fahadisoam-panantenanao. Na izany aza, aza dia manjenitra loatra tahaka io fa mba mitsikitsikia moa e! Manjenitra maninona aho izao? Mangingina ianao fa tsy maresadresaka sahala amin'ny isan'androko. Miondrika mihitsy fa tsy mitraka. Hita hoe miasa saina. Ah, tsy marina izany e! Enga anie! Vehivavy tsy vanona ireny. Reniveny dia hampalahelo ahy. Fa hono tokoa aloha ry dadabe a! Taiza no nahazoan'i dadabe an'io alika masiaka be io? Novidiako io. Novidiana taiza? Tena tsy mbola nahita alika masiaka sahala amin'izany aho hatramin'izay naha olona ahy. Misy olom-pantatro izay ihany. Manana karazana alika tsara izany olona izany a! Tsy mba irony alika dondrondondrona mora azo indraikiraiky irony fa alika voadiresy tsara sady ara-dalàna. Dia ahoana no ahazoanao antoka fa ho avy hanafika anao ato izy roavavy ireny? I Kiala mpanasa lamba ireny niresaka tamiko. Tsy nisaraka hoy izy fa fa mpitarika eran'ny tanàna any Vicky sy Yasmine. Teo no nahamailo ahy. Olona tsy mifankahazo toy ireny ve hoa ny eritreritro no ho lasa tsy misaraka? Tsisy resaka hafa ao ambadika. Naninona koa ianao no tsy namaly fa nanaiky nafatony sy notapenany tamin'ny lamba ny vavanao? Tsy efa mifanaraka kosa angaha moa tsika mianaka fa ho avy ianao hanatratra an'ireny ambodiomby e! Planina maty paika efa niketrehintsika daholo ange ireny hitanao ireny e! Efa mifanaraka tokoa aloha tsika mianaka fa tsy avela ho lasa lavitra izy roavavy e! Na izany aza, nanaitra ihany ny nahita anao nifatotra sy nitapenam-bavako. Ka le handiso fanantenana sy hampanantena tsisy an'ireny mihitsy ny tetik'adiko kno. Kakakaka tsy nisy tahaka izany ange ny azy roa nivoaka ny trano e! Nitondra ny vola be. Tsy nampoizina fa efa niandry azy ny loza. Dia ahoana izany izao? Inona no ataonao? Hanao inona moa aho fa mitohy toy ny isan'andro ny fiainako. Mbola mieritreritra ny hanambady ihany izany? Hanambady? Eny oa! He! Ohatry ny manahirana ny saiko ny mieritreritra an'izany zavatra lazain'i kalakely ity izany. Iza koa nefa no samboriko ho vadiko vetivety eo? Fa tsy voatery ho anio na rahampitso ange izany e! Aa! Tapaka ny hevitro ka! Tsy mila an'izany vady izany tsotra aho! Tovoka sy boboka, leo ambony ihany! Andre kosa! Olona iray ve nanao ny nataony dia hilaza ianao fa tofoka sy boboka, leo ambony ihany? Olona iray ahoana? Tsy mahay manisa angaha kiala kely ity? Tsy ray fa roa! Olona roa be izao no iray namosavy ny foko sy ny saiko ary ny fanahiko. Mihidy ny foko, tsy te hieritreritra an'izany vady izany tsotra aho. Ndre mandeha manta vary ve ry dadabe dia andeha vitsotro be a! Aa! Tsisy fantatr'i kiala kely ny amin'izany. Aza mahita izay hitako fotsiny kiala kely. Dia hijanona ho tokan-tena foana izany ianao mandra-pahafatinao? Izao fotsiny teniko amin'i kiala kely e! Hoe ahoana? Rehefa tonga Antananarivo kala kely dia ampitao amin'ny fianakaviana rehetra any fa tsy hanambady hono dadabe hoe! Natolotry ny. Orange. Savony Zinta. Hanambady hono dadabe. Tantara mitohy nosoratan'i Arivoloina. Novelomin'i Zo Maminirina sy Ralala. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Aro.